Mbola avy any am-paritra io fiara ho aty Ankazobe. Dia amin'ny firy maraina dia efa tonga eto amin'ny tsenan'ny Namontana? Any amin'ny 11. Na any Ankazobe zany. Amin'ny 11 alina? Dia tongotra sy sarety. Mandeha tongotra sarety no andehanana maka aty sa hoe aiza no mandray fiara rehefa? Tsy misy fiara fa dia tongotra. Jusqu'à hatraty? Hatraty. Dia entana firy eo no entinao vitanao izany? Miaraka amin'ny sarety izay mety eo amin'ny 30 eto. 30 gony. Dia inona le entina? Inona le Samy manamamy, menatsongo, ohatran'izay. Dia manao ahoana nefa ny tsena? Tsena hatramin'ny nisian'io korontana io dia tsy misy dikany io e. Zao zao tena atao hoe tsy hanana iray kitapo 4000 ny vidiny, 3000 ny vidiny. Tsy misy, tsisy tombom-barotra, tsisy n'inon'inona. Fa raha tokony hoe izy tokony hoe Raha ny tena marina zao tokony hoe any amin'ny 1500 any, 2000 ny tena vidiny. Nefa dia tsy misy hatramin'ny nisian'io korontana io dia. Fa ho anao tantsaha zao ohatra ny dépense anao any amin'ilay mamboly any par rapport ilay vidin'entana manao ahoana? Tsy raha ny dépense any zany tena dépense any ary betsaka noho n'le vidin'entana eto. Betsaka loatra le any. Sady tsisy vola le olona. Zany ve? Ianareo zao ohatrina zao ny gonina ananareo sa Amin'ny zao 4000. Dia ny anamamy 8000 ny aman'entana. Ny amin'ny kitapo 8000 koa. Izy sao dia sinina 1500. Dia efa mora ve zany sa hoe? Mora dia tena tsy mividy mihitsy. Fa ohatrinona izao no tena hoe normal zany raha hoe? Tena normal izao 8000 no tena normal le iray entana kely ireny. Dia ny amin'ny kitapo 1150 no tena normal. Raha ohatra hoe mivarotra anana 5 kitapo dia tsy maintsy very ny iray kitapo.